fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra eto amin'ny radio vaovao maso. Anio iarahantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra Randria Mahefa Charles Mivady. Mifo aza marina ary aza manota. Mifo aza marina ary aza manota. Fandarana atolotry ny mpanompon'Andriamanitra Randria Mahefa Charles Mivady. Amin'ny fifaliana sy firavoravoana indray ry havana no hiara-bananao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, raha afaka mbola mifampitantana sy miaraka eto amin'ity onjam-peo vaovao maso ity indray isika amin'izao fotoana izao. Isaorana ny tompontsika ny amin'izany fitiavany sy famindram-po lehibe asehoan'izany. Anomboantsika ny fotoana dia andeha isika hamaky ny salamo faha 120 andiny fa 4:40 ka hatramin'ny fa 4:40. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Satria izao ndaketany fitiavany dia hamonjy azy aho, manandatra azy amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy. Iantso ahy izy dia hamaly azy aho, hoe ho aminy aho raha ory izy, hamonjy sy hame voninahitra azy aho, hofokisako fa ela velo izy ary asehoko azy ny famonjeko. Amen. Vavaka isika tompoko. Misaotra anao indrindra izay tompony amin'ny fitiavanao sy ny famindram-po mbola menao anay. Misaotra betsaka fa fantatray fa mamindra fo aminay mandrakariva tokoa ianao, mbola velona trapamonjena toy izao izay mbola velona afaka mbola mitania ilay tongotra mandrakariva fa eo aminao no mahatsara anay. Misaotra indrindra ny amin'ny famindram-ponao izay maharitra aminay. Misaotra ny amin'ny fitahinao rehetra. Misaotra ny amin'izay rehetra intantananao ny fiainanay fa fantatray fa efa eo am-pelatananao mandrakariva ny fiainanay ary fantatray fa mitondra anay amin'ny fahatsarana mandrakariva ianao. Misaotra sy mankasitraka anao izay ny amin'ny sosesehena izay ataonao aminay. Indro ary apetraka eo am-pelatananao ny fiainanay. Apetraka eo am-pelatananao izao fandaharana izao. Ny asa ny fanahy masonao no angatanay. Atanteraka soamantsara ny fandaharana ka tsy misy ho voalaza sy ho voatory sy voambara eto fa tsy izay sitraponao rery ihany. Ary fenohy ny fanahy masonao ny mpandao fandaharana izay rehetra miaino mba tsy ho veromaina Tompo. Izay rehetra fafinao fa mba ho herimona ao anatinay tsirairay avy, hahatonga vo mendriky ny fibebanao aminay ary indrindra hahatonga anay ho olom-baovao araka ny teninao tokoa hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy olom-baovao izy efa lasa ny zavatra tanofa indro teo tonga vaovao ireo. Tanterao sy toavo aminay izany teninao izany. Ho tonga vaovao mandrakariva izay ary ahita ny fahazavany ny tavanao. Dia amin'ny anaranao ry Jesosy Kristy Tompo mpamonjy anay no angatahana izany vavaka izany. Amen. Ny fiderana an'Andriamanitra ry havana dia zava-dehibe eo amintsika mpino. Ary izany mihitsy hoe Andriamanitra no deraina fa tsy hideran'izao tontolo izao, na hidera olona, na hidera zavatra hafintsika, fa izany tokoa ny sitrapon'Andriamanitra dia hidera ny anaran'Andriamanitra. Izany no fiainan'ny kristianina, izany no fiainan'ny mpino rehetra dia hidera sy hankalaza an'Andriamanitra. Ao amin'ny firana FFPM 7:20 dia hiaraka hihira isika sokafy ny firananao raha misy firana eo akaikinao eo, fa ny fideranan'Andriamanitra dia vavaka ny dera ny anaranao. 7:20 ny dao ary.
Andriamanitra tiantsika ny Andriamanitra izay vavahantsika ary matombola velonaina izao senao a matombola no velomin'Andriamanitra izao senao dia tsarovy tsara fa tsy ny fahaizako na ny fahaizanao na ny fahatsarako na ny fahatsaranao fa famirapo madidio avy amin'ny tompo izany famirapo izany mbola misy zavatra tian'Andriamanitra ho amboarina tian'Andriamanitra ho fantako sy ho fantatrao tian'Andriamanitra hadio mandrakariva ao anatrehany ianao ho avaoziny isan'andro san'andro ianao ka ho tonga tanteraka amin'ny andro eviny amin'ny fotoana izay avin'ny tompo izany io avelomako sy avelomanao io aoka ho fantatro sy ho fantatrao izany mba hahatonga antsika hitoetra tsara eo an-tongotry ny tompo isan'andro san'andro fa eo amin'ny tompo ny mahatsara antsika eo amin'ny ihany ny mahatsara antsika tsy misy azahoantsika famonjena eto amin'izao tontolo izao tsy misy fiadanana ho azontsika ivelan'i Jesosy Kristy dia aoka hitoetra mahatoky eo akaikintsika eo anilany eo an-tongony mandrakarivantsika hiaino izay lazainy amintsika fa io ny mampahery io ny manangana io ny mampijoro dia ny tenin'Andriamanitra izany ny tenin'Andriamanitra ihany mampijoro antsika ary zany tao mandrakariva antsika hoe vakio ny tenin'Andriamanitra mazotoa miaino ny tenin'Andriamanitra Fay Maria dia ny fidiny anjara tsara hoy ny tompo izao senao koa raha tonga eto izao senao raha manatrika sy manaraka n'izao fandaran'izao dia tsaro fa ny fidiny anjara tsara eny eo an-tongotry ny tompo hiaino ny teniny amin'ity andro ity indray dia manana lohahevitra isika tafafindra avy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izay mino an Jesosy Kristy tafafindra avy amin'ny fahafatesana avy tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izay mino an Jesosy Kristy mazava izany ry havana ary mbola ho hazavain'ny mpanompon'Andriamanitra misimisy kokoa izany lohahevitra izany mba azahoantsika mahafantatra tsara hoe efa tafafindra ve za sa mbola mitoetra anaty fahafatesana ihany alohan'ny andrenesantsika sy anazavan'ny mpanompon'Andriamanitra izany tenin'Andriamanitra izany
dia andehaosika hiaraka hira ao amin'ny Asina amin'ny firana katolika izany 3:50 hieny teninao tompo. Ivavaka tsika riavana, isoranay ianao Andriamanitro, dia rainay sy ankalazanay, omenay voninahitra ianao satria tsara tokoa ary manao ny tsara mandrakariva amin'ny fiainanay. Sotranao tamin'ny famindrampo mahagaga nomenao anay tsirairay avy, ka natratraranay ty andro vaovao mahafinaritra ity indray. Omenao anay maimaim-pony zany satria fantatray fa tia anay ianao. Metraka eo am-pelantananao zay amin'ity fotoana ity mba hahafahanay tokoa mandihy ny tena manoloana ny teninao zay hotoriana. Ka se ho eto ny voninahitra aho mba hahaizanay mamantatra ny tena sitraponao, hampanginy zay rehetra feo tsy avy aminao fa mangataka aminao kosa izay. Oka ny sitraponao no tanteraka amin'ny fandrenesanay ny teninao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Manantitra indrindra ny fiarabana antsika tsirairay avy ry havana, natratra ty andro vaovao ty indray. Lohahevitra nomen'ny tompo antsika tamin'ny teny ity dia ny hoe tafafindra
avy tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izay mino an' Jesosy. Tafafindra avy tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izay mino an' Jesosy. Indiny tsoratra masina izay angalatsika fampaherezana dia ao amin'ny Romanina 9:2 sy ny 7:20. Epistily misoratan'ny Paoly ho an'ny vahoaka tany Roma 9:2 sy ny 7:20. Mivaky toy izao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irahantsika mamaky. Fa ankehitriny rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo ka efa tonga mpanompon'Andriamanitra dia manana ny vokatrareo ho amin'ny fahamasinana ary ny farany dia fiainana mandrakizay. Fa fahafatesana ny tambon'ny ota ary fiainana mandrakizay no fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy Tompontsika. Amen. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana fa ny teninao no fahamarinana. Ry havana, mbola ho amitombona amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Lo hevitra lehibe izay tena sarobidy ry havana, ary azo everina fa tandrify amin'izao vanim-potoana iainantsika izao lo hevitra men'ny tompo antsika izao. Andriamanitra manao antsoavo ho an'ny mpanota rehetra ry havana, ary te hamerina ny mpanota ho amin'ny fanjakam-pahasoavany izao tenin'Andriamanitra anjarantsika izao. Andriamanitra ry havana dia vonina handray an'izay rehetra mibebaka marina, ary tsy mba mandatsa amin'izay rehetra efa lasany ny Andriamanitsika, satria izay Andriamanitra fitiavana azy. Te hamerina ny mpanota ho amin'izay fiainam-pahasambarana indray izy, ary asehon'Andriamanitra ao anatin'izany ny fikarakarany, ny fiantohany azy amin'ny manomboka an'izay fiverenan'ny mpanota ho amin'ny ray. Zava-dehibe zany ry havana, ary tiana aombarina amin'ny te-piandohana. Paoly apôstôly ry havana ny nampitarain'Andriamanitra izao teny izao. Paoly apôstôly izay fantatsika fa tsy tonga dia apôstôly izy, fa mbola niaina tamin'ny fiainana izao tontolo izao Paoly apôstôly. Nanana ny fiainany manokana mihitsy azy izy tamin'izay fiainany, ka tsy tonga dia nifanerasera tamin'i Jesosy Kristy izy. Fa ny zavatra anankiray tena nampiavaka amin'ny Paoly apôstôly ary dia izao, tena nanenjika ny fivavahany Paoly, nanenjika ny fiainana maha-kristianina Paoly, ary ny fiafarany Paoly ary dia izao hoe tena Jesosy Kristy mivantana mihitsy ny nenjehany. Ary rehefa nifanena tamin'i Jesosy Kristy izy tao Damaskosy, dia nahita zavatra nanjelanjelatra tampoka, ary tao anatin'izany no nifanenany tamin'i Jesosy Kristy. Ka nanontaniany an'i Jesosy, iza moa ianao? Ary navaliny Jesosy taminy dia hoe, izaho ny Jesosy Kristy avy any Nazareta izay enjehanao. Tao anatin'izany ry havana nandraisany Paoly apôstôly an'i Jesosy Kristy, ka nahatonga ny fahaterahany ilay filazantsara tao anatiny mihitsy, ka nahatonga azy tena nanana firaisampiainana tanteraka tamin'i Jesosy Kristy. Zava-dehibe zany ry havana, ary zava-dehibe tena misongadina teo amin'ny fiainan'i Paoly, ka nazahoany ny jory vavolombelona ary nitenenany sy nahafahany lohabava hoe, ankehitriny rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo ka efa tonga mpanompon'Andriamanitra dia manana ny vokatrareo ho amin'ny fahamasinana ary ny farany dia fiainana mandrakizay. Izay ny nampitany tamin'ireto vahoaka tany Roma reto, satria tsapany Paoly apôstôly loatra izany fitiavan'Andriamanitra azy zany, ka nahatonga ny Paoly
tafafindra avy tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana ary nandraisany an'i Jesosy Kristy. Ny fahotana ry havana, eo dia fahafatesana endriky ny fahafatesana io. Fa le olona tafafindra avy any amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana dia le olona avy any amin'ny aizina makany amin'ny fahazavana dia le nandray an'i Jesosy Kristy. Zava-dehibe zany ry havana, ary zany no ampitaina amiko sy aminao, tsy ho an'ny vahoaka tany Roma intsony fa ho asy anao zany tenin'Andriamanitra zany, ampitoetra tsara sa tonga anao tsara andiny tena hoe aiza ho aiza ny misy anao amin'izao vanim-potoana izao. Manahoana ny firaisam-piainanao amin'i Jesosy Kristy amin'izao andro farany izao? Efa tafafindra avy any amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana ve ianao, sa mbola mijanona amin'ilay fahafatesana ara-panahy ihany? Fa Paoly apôstôly ry havana dia natsapan'izany hoe tafafindra avy amin'ny fahafatesana izy avy ho any amin'ny fiainana amin'ny fandraisany an'i Jesosy Kristy. Ary zany no entin'ny jorona vavolombelona nampaherezana an'ireto vahoaka tany Roma reto. Ny vahoaka Romanina nge ry havana dia voalazan'ny apôstôly Paoly mihitsy fa efa napiaika an'izao tontolo izao ny finoany, kanefa maninona ny mbola apetraka amin'ny vahoaka tany Roma ihany izao tenin'Andriamanitra izao? Dia ozintsika hoe ny Andriany ange no anariny, ny Andriany no anarina mba tsy hifoana, dia ho asy anao koa izany tenin'Andriamanitra zany. Ho asy anao koa izany tenin'Andriamanitra zany. Tsy ho an'ny mpanompon'Andriamanitra ihany, fa ho asy anao rehetra izay vonona nandray an'i Jesosy Kristy ary mandray azy marina ho tompony sy mpamonjy azy. Fa ny hafatra napetraky ny tompo, napetraky Paoly apôstôly tamin'ireto Romana reto dia izao hoe rehefa tonga mpanompon'Andriamanitra nareo dia manana ny vokatrareo ho amin'ny fahamasinana. Tena zava-dehibe zany ry havana. Rehefa lafa mpanompon'Andriamanitra nareo na rehefa mandray an'i Jesosy Kristy ianareo dia izao manana ny vokatrareo ho amin'ny fahamasinana. Tena zava-dehibe zany ry havana. Hoe ianao izay mpanota, ianao izay nandeha tamin'ny fiainan'izao tontolo izao ka nandray amin'ilay fitiavan'Andriamanitra dia izao ny vokatra izany dia izao ho amin'ny fahamasinana. Zany no hafatra napetraky Paoly apôstôly ry havana. Paoly apôstôly dia tena olona nanenjika ny fivavahana, nanenjika ny kristianina, nanenjika ny Jesosy Kristy. Fa sarobidy ry havana, sarobidy ny fijoroan'ny Paoly apôstôly vavolombelona ary ny tenenany mihitsy ny sorany an'Andriamanitra tamin'izany zava-dehibe zany. Fijoroan'ny Paoly apôstôly vavolombelona ary ny sorany an'Andriamanitra ry havana dia ndeha nge raisitsika ny ao amin'ny Timoty voalohany, toko voalohany dia ny andinin'ny 12 ka hatramin'ny 14. Izao ny zavatra nytenenin'ny Paoly apôstôly vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe misaotra an'i Kristy Jesosy tompontsika aho izay mampahery ahy fa natao mahatoky aho ka notendreny ho amin'ny fanompona. Dia izao izay poteny ratsy fahiny sady mpanenjika amin'ny mpampahory kanefa nahazo famindrapo aho satria tamy tsy fahalalana ny nanaovako izany noho ny tsy finoana. Fa be indrindra ny fahasoavan'ny tompontsika tamin'ny finoana sy ny fitiavana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Zana ny fijoroan'ny Paoly apôstôly vavolombelona ry havana. Rehefa lasa nanompo an'Andriamanitra izy dia nametraka fisaorana lehibe tamin'ny Kristy Jesosy. Satria tamin'ny famindrapony nandraisany an'i Jesosy Kristy raha ny fahotana vita amin'ny Paoly apôstôly nge ry havana. Zava-doza nge zany hoe Jesosy Kristy mihitsy no enjehanao fa mbola namindra fo tamin'ny Paoly apôstôly foana Jesosy Kristy ry havana. Zany Andriamanitra fitiavana azy ary zany mbola hoentiko eto aminao ry havana fa mamindra fo ny tompo. Fa izao vonina ve ianao ny ala amin'ny ratsy fanao, vonina ve ianao ny ala amin'ny fanompoan-tsampy io,
vonina ve anao ny ala amin'ny filalaovandratsy ny fijangajangana ny fifohana sigiara ny fisotrotoaka fa vonina ny tompo ry havana andray anao tahaka ny nandraisany amin'ny Paoly apôstôly. Vavolombelona lehibe Paoly apôstôly ry havana. Fa raha ny fiainan'ny Paoly manokana ngery havana dia zao maro ny zavatra nanjady tamin'ny Paoly apôstôly fa ny fikotra mafy tamin'i Jesosy Kristy izy satria tsapany fa ny ao amin'ny Jesosy Kristy ihany ny mahatsara azy ary ny fikirany tanteraka izany. Fa ho asy ianao ry havako, apetrako aminao ihany ny tenin'Andriamanitra hoe zay rehetra manota dia andevony ota ry havana. Fa androany kosa tia nafaka anao ny tompo, aza manaiky andevozon'ny ota intsony, fa miala avy amin'ny fahafatesana makany amin'ny fiainana dia ny fandraisanao an' Jesosy Kristy. Le avy any amin'ny fahamazinana makany amin'ny fahazavana dia le fandraisanao an' Jesosy Kristy ho tomponao sy mpamonjy anao. Dia antsika nge ny tompo ry havana. Averina foana fahazamanjeny ny andro lava oka mba hisy fetrany ny fandehananao tamin'ny tsy fahalalana, oka hisy fetrany fandehananao tamin'ny faharatsiana, fa vonina mandray anao ny tompo ry havana. Fa ny fahafatesana tokoa ny tambon'ny ota, zay ny tenin'Andriamanitra eto ry havana, ny fahafatesana ny tambon'ny ota. Izay no fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Zava-dehibe zany ry havana. Fa zay rehetra mandray an' Jesosy Kristy vonina miala amin'ny ratsy fanao, vonina miala amin'ny filalaovan-dratsy, dia vonina ny tompo mandray antsika ry havana tahaka ny nandraisany amin'ny Paoly apôstôly. Fa rehefa niala tany amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainan'ny Paoly ry havana dia lasa ndrareziny fitorianany filazantsara. Ary sahan'ny Paoly apôstôly mihitsy no mijoro vavolombelona ka nilazany hoe fa tsy menatry ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena zay rehetra mino zany. Herin'Andriamanitra ho famonjena zay rehetra mino zany. Zany ny vokatra amin'ny fifikirana ny filazantsara ry havana. Tsy menatra ny filazantsara ntsony aho ozy Paoly apôstôly, satria zany no herin'Andriamanitra ho famonjena zay rehetra mino. Dia mino ny iza moa? Mino an' Jesosy Kristy ho tompony sy mpamonjy azy. Amin'ny jiosy aloha dia efa ho amin'ny jentilisa koa. Ho asy anao zany tenin'Andriamanitra zany ry havana. Ary ho asy anao zany fijoroan'ny Paoly apôstôly vavolombelona zany hoe tsy ho menatry ny filazantsara intsony ianao manomboka izao, fa izany no herin'Andriamanitra zay miforona ao anatinao. Fa ny marina amin'ny finoana no velona ry havana. Zany ny tenin'ny Paoly apôstôly, ny marina amin'ny finoana no velona. Ka raha tery ho velona ianao dia zao minoan' Jesosy Kristy ho tomponao sy mpamonjy anao, fa tia anao izy. Ary tsy tia no very ianao, fa tia ny kosa tena iaina amin'izany filazantsara izany, dia ny teny velona. Io ny Jesosy Kristy velona hitantsika ry havana, ny tenin'Andriamanitra. Ao ny tenin'ny Paoly apôstôly anamarina an'izany hoe raha miara-maty tamin'i Kristy tsika dia mino fa hiara-belona taminy koa isika. Tokony ho levonina ny fahotana ry havana, ary ny fandraisantsika an'i Jesosy Kristy dia zao fahavelomana antsika indray, fiainam-baovao. Araka ny tenin'ny mpitarika ato hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, indro tonga vaovao reo. Efa lasa ny zavatra taloha, tsy miaina amin'ilay zavatra taloha intsony ianao. Raha mpanompo samy ianao taloha dia zao efa manana an' Jesosy Kristy ianao. Jesosy Kristy no velona ao anatinao ry havana. Raha mpisoka sigara ianao, mpisorotoka ianao, mpijangajanga ianao, niala tamin'izany rehetrarehetra zany ianao, le voninao zany tamin'ny alalan'ny fandraisanao an' Jesosy Kristy, adino zany rehetra zany ry havana. Fa Kristy no manjaka ao anatintsika manomboka izao. Ny tenin'ny Paoly eo amin'ny toko 9:7 tapany be hoe mba atolotrareo koa ankehitriny toy izany koa ny momba ny tenanareo
ho mpanompo ny fahamarinana ahatanteraka ny fahamasinana. Ohatsy moa fanazavany tombontsika amin'ny 19 hoe miteny araky ny fanaon'ny olona ao noho ny fahalemen'ny fonareo, fa tahaka ny nanoloranareo ny momba ny tenanareo ho mpanompo ny fahalotoana sy ny tsy fahanarandalana ahatanteraka ny tsy fahanarandalana, de mba hatolotra ankehitriny toy izany koa ny momba ny tenanareo mba ho mpanompo ny fahamarinana ahatanteraka ny fahamasinana. Ny fahotana ianao zany tao anatin'ny fijangajangana, tao anatin'ny filalaovan-dratsy, tahaka an'izany ny fanoloranao ny tenanao tamin'ny andron'ny tsy fahalalana, mba tahaka izany koa no anoloranao ny tenanao ho amin'Andriamanitra ny hanomba anareo amin'ny fahamarinana ozy izy, mbola lasa mpanompo ny fahamarinana ahatanteraka ny fahamasinana anareo. Ny fanoloran-tenanao amin'i Jesosy Kristy ry havana de zao, manova ampejy ny fiainanao ray manontolo mihitsy zany. Karaha ny anatao anatin'ny filan-dratsy maro samy hafa ianao de zao miaina kosa ho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra de ny fandraisana an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy anao. Androany ry havana, raiso zava-dehibe zao tenin'Andriamanitra zao. Tafafindra avy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana zay mino an'i Jesosy Kristy. Petraka aminao ny fanontaniana ry havana. Efa tafafindra avy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana ve ianao? Sa mbola miaina amin'ny filalaovan-dratsy ihany? Manahoana moa ry havana ny fiainan'ny Zakaiosy? Zakaiosy ry havana dia niaina tao anatin'ny fanambakana, niaina tao anatin'ny fahotana maro, ary ny fikirany zany tamin'ny andron'ny tsy fahalalany. Fa rehefa nandray an'i Jesosy Kristy kosa izy dia zao zava-dehibe ry havana ny fiainan'ny Zakaiosy. Zava-dehibe ny fiainan'ny Zakaiosy. Fa nafony raha re zavatra tena tiany loatra reo ary de nafony zany. Zao ny tenin'ny Zakaiosy ry havana. Rehefa nafoy ny fotana izy de zao ny teny hoe: indro tompoko, ny atsasaky ny fananako omeko an'ny malahelo, ary raha misy zavatra olona nalaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avo efatreny zany. Zany ny fahafoizana ny fahotana ry havana, zany nataon'ny Zakaiosy zany. Ary zany ny tiana ho ampitany amintsika, fa tena afony zavatra rehetra. Fa Zakaiosy ry havana dia zao tafafindra avy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Nandray an'i Jesosy Kristy izy, ary zao nataon'ny tompo taminy: anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena, anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena. Tena sarobidy zany ry havana. Oka mba ho raisinao tahaka an'izany koa ny fiainanao. Meteza tahaka an'i Paoly, meteza tahaka an'i Zakaiosy, mafoy ny fahotana, mafoy ny zavatra rehetra, fa manaraka an'i Jesosy Kristy. Oka andiny tenitsika ry havana manoloana an'izany tenin'Andriamanitra zany. Mafoy iza ny fahotana, fa ny fahafatesana ny tambony ota ry havana. Ary fiainana mandrakizay kosa no fanomeza-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy tompontsika. Ho asy ianao zany tenin'Andriamanitra zany ry havana. Fandroany, raha mbola misalasala ianao, raha mbola sy tafafindra ho amin'ny fiainana ianao androany, meteza mibebaka ry havana. Fa ny olona tena mety mibebaka ry havana dia tafafindra avy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Fa zay rehetra mibebaka ihany no azo famelan-keloka, ary zay rehetra voavela heloka ihany ry havana, io ihany no andovan'ny fiainana mandrakizay. Taonanao ny tenin'Andriamanitra tamin'ny teny ity: aza mierikerika intsony fa raiso ao tenin'Andriamanitra zao, raiso ao am-pona aho ary azony mafy, fa tena fiainana mandrakizay zay no ampanantenan'ny tompo antsika ho amin'izay rehetra nifidy hiala amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana, satria izay ny fanomeza-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy tompontsika. Dia ny tompony ampahery antsika ry havana, ny tompo indray hanova ny fotsika mba hiala amin'ny ratsy fanahy, fitoetra tsara ihany koa amin'ny fanarahana an'i Jesosy Kristy. Ka dia ny tompo nitondra antsika amin'ny fahatsarana, mba tenenan'i Kristy Jesosy antsika hoe:
tsara zany ny mpanompo tsara sady matoky natoko tamin'ny kely anao fa toko mpanapaka be mety raha ny fifalian'ny tomponao. Ho an'Andriamanitra rery any eny voninahitra ho azy hatramin'ny taloha ankehitriny ho azy mandrakizay. Amen. La
tafafindra avy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izay mino an'i Jesosy Kristy. Mazava izay nanambarany mpanompon'Andriamanitra azy teo ry havana. Ny hoe tafafindra dia niala tamin'ny toerana anankiray mifindra amin'ny toerana anankiray. Izay no hoe ny tafafindra. Manahoana izao sy ianao? Efa tena niala tao anatin'ny toerany fahafatesana ve? Nakany amin'ny fiainana sa mbola mitoetra ao ihany? Ry havana, matoa mbola tsy mangina ny tompo dia aiza mieritreritra hoe ho andraniny izany teny izany fa izy mbola mifahafatesana. Fa izao sy ianao izay nandrehany izany androany dia mbola fantatry ny tompo fa mbola milomano ao anaty fahafatesana fa tiany hafindra ho any amin'ny fiainana. Mibeba ry havana. Aiza manamary tena foana, aiza manondro ny olona hoe ihanina izany, aiza be fangatakandro hoe alao mba rapitra aloha fa mbola mamy be ty fiainana ato anaty aiziny ity. Aiza manjeny ny andro lava, aiza manao andraso fa androany matoa tonga amiko sy aminao izany tenin'Andriamanitra izany. Izao mihitsy ny tiany Jesosy Kristy ho bataina ho any amin'ny fiainana. Ianao mihitsy ny tiany Jesosy Kristy ho bataina ho any amin'ny fiainana. Koa mibeba ry havana, maneke fa tsy mendrika ianao. Mbola betsaka ny lomanosantsika ao anaty fahafatesana, na fiteny io, na fihetsika io, na fomba mampanao indrindra ty fotsika adala ity. Mibeba ry havana, matserova tena mibebaka fa androany ny fotoana. Hamindrany ny tompo anao, hibatany ny tompo anao ho any amin'ny fiainana. Mibeba. Fa zao, tsarovy tsara koa fa ny devoly dia miasa amin'ny fotoana rehetra, tsy miala sasatra. Misarika anao ho any amin'ny fahafatesana, misarika anao tsy ho any amin'ny fiainana, fa ho fanomen'Andriamanitra fahefana izao sy ianao. Androaka izany aizina izany, androaka ny devoly izay manangoly antsika isan'andro hitoetra anaty aizina. Nomena fahefana izao sy ianao, andao ary hiasa. Androaka n'izany aizina izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manan-kery avy any Nazareta, ilay tompo ny fahefana hatrany an-danitra sy ety an-tany, azahoana mandidy ny Satana tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana. Mivoaka ianao ry Satana, miala amin'ny anaran'i Jesosy ianao, mivoaka sao dia izao ianao, hoeto ny entanao sy ny forongonao rehetra. Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny fanahy ratsy rehetra, miala amin'ny fanahy mitondra aizina, miala tsy mananjara fahefana amin'ny zanak'Andriamanitra. Hoeto ny entanao sy ny forongonao ry Satana, miala ny amin'ny farimondrehetra hafa ianao. Zao dia miala ianao, miala tsy manana fahefana amin'ny zanak'Andriamanitra ianao. Vidiny rahan'i Jesosy ireo tsy hanananao fahefana rehefa resy ianao ry Satana. Hoeto ny forongonao sy ny entanao rehetra, miala tsy mampahory zanak'Andriamanitra ao, miala amin'ny fanahy ratsy, miala amin'ny fanahy mamitaka, miala amin'ny fanahy sandoka, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala tsy mampahory ao ianao, miala tsy manana fahefana ao ianao, miala amin'ny fanahy fankalana, miala tsy manana fahefana ao amin'ny fanandevozanao rehetra ry Satana. Miala ny anaran'i Jesosy any amin'ny farimondrehetra afo Satana, miala amin'ny fanahy fijangajangana, miala amin'ny fanahy lainga, miala amin'ny fanahy fitaka, miala amin'ny anaran'i Jesosy any amin'ny farimondrehetra afo. Tsy manana anjara fahefanao Satana. Zao dia hoeto ny entanao sy ny forongonao any amin'ny farimondrehetra afo nanjara lovanao ry Satana. Misaotra anao Jesosy Kristy Tompo, fantatra efa miasa mandrakariva ianao. Misaotra anao fa mbola mamindra fo mandrakariva tokoa ianao. Misaotra fa tafafindra soamantsara ho any amin'ny soamantsara ho an'ny varotra izay atao eo koa ny ara-pitiavana. Valim-bavaka fa aminao izany dia isaorana ny anaranao masina. Misaotra anao ny amin'ny izay nahazoana valim-bavaka rehetra, fa fantatray fa ny zavatra rehetra izay angatanay aminao any aorian'ny vavaka dia efa valim-bavaka avokoa, fa izay tsy mety manaiky an'izany, fa dia isaorana ianao araka ny teninao misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany ho sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Misaotra anao ny amin'ny fitiavanao amin'ny olonao tsirairay avy. Eto izay dia mivavaka aminao
ny amin'ny fiainany zanakalahy ny mpanomponao tsy mety milamina mihitsy. Ianao ny tompon'ny filaminana, ianao efa nandroaka ny aizina sy ny asa teo tompo dia mampaka any amin'ny zanaky ny mpanomponao zany ka dia hoentiny ao anatrehanao mba handaminanao ny fiainany. Mangataka aminao koa mba ho lafo aingana ny tany izay amidy ho an'ny mpanomponao. Matoky fa manana olona ianao zao any mitady tany dia ataonao mifanena amin'izany mpanomponao mivarotra tany zany olo zany. Favaka aminao izay ny amin'ny mpanomponao izay marary vavony sady misy fihetseham-po tsy mety milamin-tsaina mihitsy fa mitebiteby foana hitanao zany. Ianao nandamina ny sainy, ianao ny asa, ianao nanasitrana ny vavony, hainao tanterahana avokoa zany. Ka dia tanterao fa beindra fosy be fitiavana ianao. Izay dia mivavaka aminao koa ny amin'ny rahavava amin'ny mpanomponao izay marary ny hôpitaly any Sambaina. Mivavaka aminao izay mba ianao nanasitrana na mifanana ny nofony dia hainao tanterahana izany. Tsarovy koa ny bebean'ny mpanomponao izay marary nefa sahirana ambola tsy misy tsony ny vola am-pelantanana. Fa dia mivavaka aminao izay ianao mahay miasa amin'ny fomba tsy takatry ny sainay hanasitrananao ny anapavinao ary ianao koa nameny ety manana rehetra ny amin'ny fiainany. Matoky izay fa anao ny zavatra rehetra dia omenao ny malalanao. Mivavaka aminao izay ny amin'ny mpanomponao izay mitady mpanofa trano amin'izay mbola misy efitrano anankiray tsy mbola nisy mpanofa dia misy mpanofa zao any mitady trano. Ataovy mifanena aminao zany. Ataovy mifanena amin'ny olona izay mampanofa trano zany ary tenao Jesosy Kristy mampifanena andreo. Mivavaka aminao izay ny amin'ny mpanomponao izay marary ny lakibony manaintainatra ny an-damosiny. Matoky izahay fa dia ianao Jesosy Kristy manasitrana an'izany, fantatrao izany aretina izany fa dia ianao nanongotra ny loharanona aretina ame fahasalamana heri-tanjaka izany mpanomponao izany. Tsarovy koa ny amin'ny zanaky ny mpanomponao izay manana fikasana andeha hianatra ny Allemagne hilafatra sarobidy. Matoky izahay tompo fa ianao ny asa raha sitraponao ny andalan'ireo zandrinao ireo any ka mahasoa azy ampitoetra azy tsara ao aminao dia ianao no hatanteraka ny fandehanany hianatra ny Allemagne. Ary matoky izay fa mikarakara sy mandamina ny zavatra rehetra ianao mba hiasa ao anatin'izany. Mivavaka aminao izay mba hidiranao mandrakariva mitsehatra amin'ny asa fivelomana varotra izay tena nitsitongana tokoa ny fiainan'ny mpanomponao lasa petrosa. Matoky izay fa ianao ny tompony harena anao zao rehetra izao dia matoky izay fa ianao ny asaka hampahery an'izany mpanomponao izany. Hiditra nitsehatra tokoa ny amin'ny varotra izay ataony hitaona olona maro hividy ary anefa nitrosa ianao fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ianao. Tsarovy ny mpanomponao izay mandalo sedrany amin'ny tsy fisiana eo amin'ny fiainana andavanandro mba tsy hozongozona ny finoany. Mba ianao ny asa manan-kery amin'ny fiainany hazomy mafy izy ary ampahirezo izy. Ianao ny asa manan-kery ka andamina ny tsirotaona rehetra. Tsarovy ny mpanomponao izay marary amin'ny kibony tsy mahazo aina mihitsy. Matoky izay fa ianao ny asa ka nongotra ny loharanona aretinao na inona karazana aretinao hainao tanterahana izany fa efa niasa teo ianao dia mahapaka amin'izany mpanomponao izany koa ny asanao ka nala ny aizina rehetra ianao. Tsarovy ny fikasan'ny mpanomponao andeha hiasa ny ampitan-dranomasina. Mivavaka aminao izay raha sitraponao ka mahasoa mahatsara ny tena fanahiny izany dia tanterao fa Andriamanitra fitiavana ianao ary mampahireza azy ataovy mahatoky ny fony amin'izay rehetra hitantananao ny fiainany. Tsarovy ny mpanomponao izay tsy salama efa tapa-bolana na ny anapavinao voan'ny tazo. Matoky izay fa manala ny tazo ianao, manala ny loharanona aretina rehetra ianao ary dia efa niasa tamin'izany mpanomponao izany ianao. Tsarovy ny fianakaviana rotota izay hifanantona mba hanao ny fandravonana ny fihavanana mba hifamela heloka anie izany. Zava-dehibe eo masonao izany. Fikasana tsara izany tompo ary izany indrindra ny anirinao amin'ny fianakaviana rehetra izay miady mifanditry mba hifanantona ka hanao izany fifamelan-keloka izany. Ho atrehanao izany fihaonana masina izany ary dia mba samy
amela heloka avokoa ny ka iverina ifankatindray ny fianakaviana rototo ho voninahitry ny anaranao. Tsy ireo ihany no angatahana fa maro koa ireo fianakaviana mikirotana tsy mifankatia matoky izay fa izao ny andro tokoa ahafahanao miasa amin'izy ireny tsirairay avy ka aizan'ny famela heloka mandrakariva ifankatia fa zany didinao raha mpianatra ianareo dia mifankatiava dia ho tanteraka amin'ny fianakaviana rehetra mikirotana n'izany indrindra ho an'ireto izay tena mangatabavaka ny amin'izany fihaonana izany. Perakapera-tananao mba azo zaza ny mpanomponao efa maniry ny amin'izay te-hiteraka izy matoky fa dia ianao Jesosy Kristy mahay zavatra rehetra tantera ho amin'izay mba iriny ao anatrehanao ary matoky izay efa miasa ao anatin'izany ianao mifombanao izay tsy takatry ny sainay. Tsarovy ny mpanomponao izay tsy salama ny vadiny miembotra tsy miditra am-piangonana intsony hitanao ny fahoriana ao anatin'izany hitanao ny zavatra rehetra hitanao ny adi-tsaina ao anatin'izany ny alahelo koa satria onenany ianao mahita ny mpanota tsy mibebaka dia onena koa ny mpanomponao io ny amin'ny vadiny ny amin'ny ankonany dia matoky izay fa hiasa ianao amerina ny mpanomponao hiverina eo aminao ary dia hiasa manan-kery koa amin'izany mpanomponao izany ampahery sy hiasa mandrakariva eo amin'ny fiainany. Ny amin'ireo zao radio vaovao masoa zao hitanao avokoa ny zavatra rehetra hitanao ireo amin'ny faritra izay mitaraina tsy mandeha ny radio matoky izay fa mandray an-tanana any ianao miasa amin'izao onjam-peo izao ianao satria anao anety dia tomponantoka ianao dia mampahereza ny mpanomponao tsirairay avy izay manana anjara sy andraikitra amin'ny ity radio onjam-peon'ny radio vaovao masoa ity hiasa mandrakariva ianao ary tsy misy masakana rehefa miasa ianao mampahereza ny mpanomponao aza velao kivinao ketraka fa ataovy matoky tsara ny fitiavanao ary tsarovy koa ireny olona tsirairay avy izay mangataka ireny hoe mba hatsiariko hitondra n'izao onjam-peon'ny radio vaovao masoa izao mba tsy monomonina ny amin'izay mety tsy fandehana ny radio fa mba hivavaka sy hitondra mandrakariva ny radio eo anatrehanao. Tsarovy ny firenenay hitanao tsisy miafina aminao ny zava-manjo ny firenenay efa nanao ny teny fikasanao teto ianao fa anao Madagasikara tsy avotsitrao izany tsy ho hiala amin'ny Madagasikara ny famindramponao fa mamindra fo amin'ny malagasy rehetra mamindra fo amin'ny mpitondra isan'ambaratonga mamindra fo tompo vonjeo ny firenenay amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatahany izany vavaka izany misaotra tompo amen. Arak'izay efa nambara sy natsidiky ny mpanompon'Andriamanitra izay nitory ny ten'Andriamanitra teo dia hoe izay rehetra mibebaka no azo famindram-po izay rehetra mibebaka no voavela heloka ary izay rehetra voavela heloka nandova fiainana dia izay tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Raisoary ny famelan-keloka homen'ny tompo ho aso ho anao hoy izy matoky anaka voavela ny helokao raisinao ny fanamasina ankahery ianao ampianatra anao ny fahendrena rehetra ny fitiavan'i Kristy sy ny fiadananao aminao. Rainay ny an-danitra ho masinina ny anaranao tonga ny fanjakanao atao ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra mehoanay ny niana sahaza ho anay ary mamelany helokay tahaka namelanay izay meloka taminay aiza mitondra nay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana fa tena lehibe ny fitiavan'Andriamanitra antsika tena tsy takatry ny saina te hisitona anao mandrakariva ao anatin'ny fahafatesana io ny tompo dia hite hitondra anao amin'ny fiainana satria tsy misy tiany ho very tokoa izao ianao no tanterahana izany androany efa tonga eo amin'ny fiainana ianao izao satria efa nahazo famelan-keloka
aiza miverina any amin'ny fahafatesana intsony fa efa tafafindra amin'ny fiainana dia isaorana ny tompo izany ary ankasitrahana azy izany fa izy nahatanteraka an'izany fa tsy izahona ianao. Misaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'ny famelan-keloka feno nomeny aso nomeny ianao tamin'ity androny ity, ary tsy ny famelan-keloka ihany fa mbola nozarainy ny fanahiny masina mba azahoantsika mandeha ho araka ny sitrapony amin'izao sisantsika izao, ary be ny tebiteby sy ny ahiahy fa nozarainy ho aso anao amin'ny fiadanana. Isaorana ny anaran'ny masina dia anjaka tokoa amin'ny fiainantsika ny fiadanan'i Kristy. Maraparana n'izao fandarana izao sika dia mbola mitaonantsika foana ny tenin'Andriamanitra isan'andro dia toa amina foana tsika hiveriny ry zaza mpihodina mba miverena. 409 ao amin'ny FFPM 600 ao amin'ny FFPM ndao azy. Dia misaotra an'Andriamanitra lehibentsika ry havana, afaka nahatanteraka indray ilay fandarana izay, dia ny tompony hiditra an-tsehatra amin'ny fiainantsika araka ny teniny fitiavana mandrakizay ny tiavako anao, izany no amparetako ny famindrapo aminao. Araiso amin'ny fahatokiana sy ny fanantenana ary ny tsodrano avy amin'ny tompontsika, ary ny tompony anitsy lalana ny fonareo ho amin'ny fitiavana an'Andriamanitra sy ho amin'ny faharetan'i Kristy. Hitahy ianareo any amin'ny tompo ka iaro anareo, ampamirapiratra ny tavana aminareo any amin'ny tompo, ka mindra fo aminareo, anandratra ny tavana aminareo any amin'ny tompo, ka nome anareo fiadanana. Dia ho an'Andriamanitra rery ihany eny ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny laram-pifandraisana azahoantsika
afaka mifandray amin'ny mpanao fandaharana dia ny 034 69 115 94 034 69 115 94 na 033 11 659 17. Mirary ny fiadanan'ny tompo ho aminao sy ny ankonanao rehetra. Amen. Mifo aza marina ary aza manota. Mifo aza marina ary aza manota. Fandarana atolotry ny mpanompon'Andriamanitra Randriamahefa Charles Mivady. Renareo teo ny fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra teto amin'ny radio vaovao mahasoa. Androany niarahantsika tamin'ny mpanompon'Andriamanitra Randriamahefa Charles Mivady.